Coucou daholo ô! Miarahaba an'izay tafiditra ô! Tsy tsy nivoaka ny trano nandritra ny herinandro ary aho, tsy mahazo mivoaka ny trano fa tena tsy maintsy mivoaka kely aho satria sao dia tsy mandeha intsony, sao dia tsy mi-fonctionne intsony ny tongotro. Dia aleo aloha tester-na kely hoe mbola mahay mandeha tsara ve? Dia ny ve Ilay adala zany tsy mahatadidy hoe moa zany tsisy sofina ilany. Dia lany hoe hitondra solomaso. Ka ho apetaka aiza ary ity ilay ilan'ilay solomaso? Ho apetakitsika aiza ny ilan'ity solomaso ity? Ato amin'ny ilany ato tsinona tsisy sofina. Dia ho voafetra ve ny hamolana sanatria izany? Coucou daholo, mba hamaly amin'ny vidéo kely ahako a. Nisy nisy olona betsabetsaka angamba teo amin'ny ray teo, nisy olona maromaro vitsivitsy teo amin'ny ray teo a. Nandefa message anahako. Nisy nisy commentaire nataoko anareo iny tamin'ilay sariko ilay tsy manao soutien iny dia niteny taminareo aho hoe Hoe raha tian'Andriamanitra hijoro hijaridina tsara hoa io sakafon-jaza io dia nasiany taolana teo. Fa aza miasa saina amin'izay nono nono miraraka sy tsy miraraka any fa izay mampahazo aina anao atao. Izay mampahazo aina anao atao fa ny olona tsy ny olona no mivimbina ny nononao. Tsy ny olona no mitondra ny nononao fa ianao dia izay tianao atao. Dia nisy nandefa message anahako hoe ahoana hoy sisy ny ataon-dry fa za tena manana complexe be dia be amin'ny vatako, tsy sahy mi-assumer, tsy mi-assumer ny vatako, tsy mi-assumer ny vatako hoy sisy fa ahoana ny ataon-dry mba hi-assumer-na ny vatana sy tsy hanana complexe. Dia hitanareo an, zahako taloha tena olona nanana complexe be dia be. Inona ny complexe-ko taloha? Ny feoko complexe-ko. Ny fehako complexe-ko. Ny fandehako complexe-ko. Naninona ilay izy no lasa complexe-ko? Tsy complexe-ko mihitsy ilay izy taloha fa rehefa nataon'olona remarque tamin'izaho mbola kely hoe katsetsoka kely dia lasa complexe-ko ilay izy. Dia ohatr'izany koa ny fandehako, za tsinona izany an, ohatran'ny somary mila famindra tanora milaika toujao toujao, somary mijolajola kely mahafinaritra kely izay izany ny fandehako, somary bingobingo, dia niantsoan'olona anah an, tena averiko mihitsy tamin'izay niantsoan'olona anah teny amin'ny mpianatra Ambohipo aho, goaka vody, izany no niantsoan'ny ankizy anah hoe goaka vody hono aho matoa aho mandeha ohatran'io. Nefa fandehako ilay izy ary tsy ni-remarquer-ko mihitsy izay fandehako izay, ohatry ny fandehan'olona goaka vody aho raha tsy ny olona no mandefa an'ilay remarque. Dia izany hoe ny complexe izany amiko an, tsy ianao no manana problème fa ilay olona. Dia ilay olona no mandefa an'ilay complexe any aminao an, dia lasa remarquer-nao ilay izy hoe ary ohatry ny ngeza be tokoa izany oroko izany, ary tena ohatry ny izao tokoa za, nefa ianao an au départ tamin'ianao mbola kely, tena ianao no tena hoe Miss Univers. Tena ianao mihitsy no tena hoe farak'izay manja kely ny mamanareo sy dadanareo. Fa reva reva misy an'ilay remarque an'ireny olona ireny dia raha tsy mitandrina isika, matetika koa ny remarque an'ny olona ray aman-drenintsika izao mihitsy na anatina fianakaviana na anatina namana. Mety hoe teny kely ampitintina kely ilay izy fa tsy eritreretin'ilay olona hoe hay ka ilay izy mivadika mivadika complexe an'ilay ankizy ilay izy avy eo dia nefa ilay ankizy Tsy nanana an'izay complexe izay. Dia ny niadivako anazy hoy sisa nareo a, arakaraky ny itenenan'ny olona anahako, ohatra hoe be orona ohatra, dia vao maika accentuer-ko mihitsy ny oroko, vao maika ataoko hitan'ny zareo mihitsy hoe tena marina mihitsy izany teneninareo izany. Arakaraky ny itenenan'ny olona anahako hoe mikatsetsoka loatra, vao maika hikaritsanako! Oy! Vao maika hikaratsanako. Lasa aloha asehoko e. Vao mainka hikaratsanako. Arakaraka ny itenenan'ny olona anah hoe fandehan'olona goaka vody, vao mainka ataoko ilay migoaka tsara ireny mihitsy, ilay ohatry ny amin'ny mamany ireny, ohatry vao mainka ataoko ohatr'izay mihitsy no fandehako. Avy eo nefa hoy sisa nareo rehefa ireo olona ireo an, ireo olona mpanisy remarque anao ireo an, rehefa hitany hoe assumer-nao ilay izy hoe tsy tsy problème ho anao ilay izy, dia ry zareo indray misolelaka hoe fa ahoana akia no nataon-dry nahatonga ny fean-dry ohatr'izao? Hatramin'izay ilay izy nanahirana ry zareo hoe maninona ny fehako, maninona rehefa mandeha dia manao ohatr'izao fa maninona ny fehako no ohatr'izao. Fa rehefa manomboka rehefa manomboka assumer-nao ilay izy dia manomboka tianao. Aleloia! Rehefa manomboka tena tianao amin'izay ilay défaut-nao. Amen! Selelintsika mifanatitra izany. Manomboka rehefa tena tianao amin'izay ilay ilay défaut-nao an, dia ilay olona nanenjika anao tamin'ny défaut-nao ireo, ireo indray manontany anao hoe fa ahoana akia no nataon-dry nahatonga an'ilay anona an-dry ohatran'izao. Satria Le zavatra ireny mbola afaka ovaina ireny. Io orona io afaka asiana contouring io fa vao maika tsy asiako. Io fa io fe io afaka ananina io fa vao maika ze tiako. Dia zay ny adivana amin'ny complexe hoe ataovy ao an-tsaina hoe tsy nareo no manana olana fa le olona mijery anareo no manana olana. Rehefa ohatra ka hoe miteny anareo izy hoe miroraka ny nononareo na ohatran'izany dia teneno hoe ary ny masonao mbola mahita tsara ary tena mbola mahita tsara ny masonao fa za zao tsy nahafantatra an'izay mihitsy raha tsy ianao no miteny io mihitsy zay vao fantako. Dia mila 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 mi-contrer nareo zany izy hoe marina hoe amin'ny voalohany le izy an. Amin'ny voalohany ilay izy an, mety hoe sarotra be satria tsy ny olona rehetra no manana caractère, tsy manana fort caractère, tsy ny olona rehetra no mafy toto be fa mila mandritry ny, ity zavatra tena nianarako an, amin'ny rehefa manao fifadian-kanina ohatra, misy fifadian-kanina izay ao amin'ny baiboly hoe 21 jours, dia fa maninona ilay izy no hoe 21 jours satria ny habitude anankiray hono an, Ny zavatra anankiray hono lasa tena fahazaranao rehefa hizaranao ao anatina 21 jours. Dia ohatra izao hoe manao challenge mihitsy ianao hoe ao anatina 21 jours, raha misy zavatra tsy tianao eo amin'ny vatanao, lasa manao développement personnel indray pasitera. Raha ohatra misy zavatra tsy tianao eo amin'ny vatanao ao anatin'ny 21 jours ianao, dia io zavatra tsy tianao io mihitsy no ezahanao jerena, tenenina foana hoe mety amiko ity. Tiako be mihitsy ny fisanasanan'ny oroko. Tiako be mihitsy ny fitapikapon'ny tapokandroko. Tiako be mihitsy ny hangitan'ny voloko. Tiako be mihitsy ny zao zao zao. Dia mandritra 21 jours ianao tena manao compliment ny tenanao dia ho antsika kristiana moa mbola ampiantsika tenin'Andriamanitra tsy kely ilay izy hoe ary hitan'Andriamanitra fa tsara. Ka raha manana problème amin'izay ianao Dia ianao no tsara manantona an'Andriamanitra manokana dia manao appel, manao cassation hoe tsy tompo, tsy resy lahatra tamin'ilay nanaovanao an'ilay tarehy ry zanakao ry aho. Dia zay, zay ry havana. Mbola tsy mbola tsy sitrana tsara kokoa daholo. Dia dia izao koa ny tena marina. Eo ilay teneniko anareo hoe anisan'ny mahatonga ny complexe ny olona, ilay zavatra tenenin'ny olona. Ohatra hoe entre antsika vehivavy, matetika tsika vehivavy no tena mifanome an'io mifanome an'io paingotra kely io. Za zao taloha anisan'ny efa nanao an'izany aho dia efa fantako ilay izy hoe tsy mety a. Haiko ilay izy tsy mety rehefa taty aoriana vao fantako hoe ohatra hoe misy misy vehivavy zao eo a. Mety hoe be kibo izy dia efa efa fantany iny hoe be kibo izy. Dia ohatran'ny mbola paingorina ihany, paingorintsika foana. Entre antsika samy tsika ihany zany tsika mampiana mifampiana ny fatiny eto e. Entre antsika samy tsika ihany. Ka aloha fa tsara be mihitsy ny t-shirt-ko ato fa hitady olona haka sary aho. Haka hampiseho anareo ny t-shirt-ko ako. Dia entre samy tsika samy tsika ihany no mifanambany. Dia dia izay anisany. Asa asehoko anareo ny t-shirt-ko fa soutien-ko. Indray ny anah ny aty ivelany. Mangataka olona haka vidéo. Bonjour. Excusez-moi, est-ce que vous pouvez me filmer pour ma mère? Oui, pas de Je souci. suis là. Elle est loin et donc je fais une petite pause. Merci. Zay. Hitanareo ve ny t-shirt-ako teo? Hitanareo ve ny t-shirt-ako iny? Io izy aty ivelany no soutien-ko. Le ny le le soutien aty ivelany mihitsy no antony nividianana le le t-shirt. De inona teneniko teo? Taiza hoe tsika teo nijanona. Eo amin'ilay hoe are entre antsika samy vehivavy no mifampisy complexe indraindray. Fa ny anankiray koa ty anankiray ty mba hitenenako ny lehilahy. Ry zareo lehilahy no mametraka hoe zay tsy tianay a, nenay tsy mety aminay vao vehivavy misy kibo, tsy mety aminay vao vehivavy manao an'izao, vehivavy ohatran'izao no mba mety aminay, zavatra ohatr'izao no mety aminay, vehivavy ohatran'izao tena tsy tokony atao misy zavazavatra ohatran'izany. Nefa ny ary izy a, ny tarehany a, ohatran'ireny restory ireny Andriamanitra tamin'ny nanao anazy. Ny inona moa ny shampoing ampiasainy a, le 3 en 1 ana chaîne de salon ireny. Ny caleçon-ny a fatorana amin'ny fil-na fil-na télé. Dia izy mi se permettre miteny hoe zao, tokony mba ohatr'izao vehivavy, tokony mba ohatr'izao, nefa izy tsy hitany mihitsy ny tarehiny. Rehefa ohatra ka hoe ohatra hoe vehivavy bota ohatra no tianareo a, dia vehivavy bota no iarahanareo. Fa tsy ohatra hoe vehivavy mahia no alainareo dia avy eo a complexenareo ilay zanak'olona hoe ah tena kely loatra ndry fa tokony mba manao botabota, inona ity ry a? Hi! Io misy biby. Tokony mba manao botabota kely kokoa. Na hoe olona mahia ny arahana, bota ny arahanareo dia forcenareo fotsiny ilay olona hanana ventre plat. Re, ho antsika vehivavy a, reva tsy vonona nareo hanana ventre plat dia aza manana ventre plat, reva tsy vonona nareo hanangeza vody dia aza manangeza vody. Satria inona moa no dikan'ilay izy amin'ny teny vazaha zany amin'izay mba atao hoe mi-style kely aho zany hoe mba francophone. Aloha sao dia maka commentaire. Ay, on ne vous doit pas un ventre plat. Zay no atao an-tsaina rehefa mifoha maraina hoe za tsy hananan'olona ventre plat ako, tsy hananan'olona forme an'i Beyoncé ako, tsy redevable amin'olona na forme ohatrakohatran'izao mihitsy ako. Fa ny important hoe salama ve za ako, salama ve za amin'io vatako io. Dia zay ny important ry havana. Dia zay sy zay zany ny tenin'ny Tompo androany. Isaorana anie Andriamanitra fa ny teninao ny fahamarinana, ary ianao ny fahamarinana. Dia zay. Inona indray? Inona? Dia inona koa moa izany saika teniko? Dia izay e! Izay izany ilay resaka complexe. Tsy haiko raha nahavaly an'ilay fanontaniana fa reraka be koa aho manoratra nefa aho mbola tsy afaka manao vidéo ilay tena vidéo ireny fa mbola en convalescence aho. Mbola en convalescence aho. Fa angaha hono hoy sisa ilay Laetitia hoe fa angaha hono ry ity tsy mbola marary ity mitsonatsona an'ity. Ilay olona ilay dokotera no miteny an'izany hoe mbola marary aho fa za ohatran'ny tsy dia tena resy lahatra loatra amin'izay aho izany. Fa ilay ny vita anesthésie kosa ry reto a, alakamisy, zoma, sabotsy. Tsisy afa-tsy tsisy nataoko afa-tsy natory. Tsy haiko hoe karazana rongony inona no nataon-dry zareo tao anatin'ilay anesthésie. Fa vao mitsangana aho ohatra hoe andeha hanasa vilia tonga dia te hatory be dia miverina matory ahako. Ka raha misy izany bandy ato mba mazoto hanasa vilia, hampiry trano, hahandro sakafo. Fa nefa tsisy resaka hoe mivady avy eo fa manao asa soa. Dia midira MP. Asio resaka hoy izy ilay quatre quatre tratra teny Andravoahangy. Nisy an'iny post iny marina iny publication iny hitako hoe nisy golf iny. Golf hitan'ny zareo a, nisy zaza anankiroa tao anatin'ny malina. Za mino a, fa reny re olona tratra ireny zao mankany amin'ny polisy izy. Dia mandehandeha kely eo ny fitoriana dia samy afaka. Fa indraindray ireny olona ireny tiako hoe alaina ny bobotany dia atao mikosoka goudron. Fa ilay fitsaram-bahoaka moa izany hono araka ny zo maha olombelona efa tsy azo atao intsony. Dia izay voa fotsiny izany no mihinan'ny fatiny. Ratsy be mihitsy aho aloha fa ialana tsiny a. Ialana tsiny ny mety hoe fahatafintohinana sy fahadisoam-panantenana. Fa io aloha misy androany. Tohanako sisy tatamo dia le koa hoe vehivavy tokony lava volo tsy tokony handoko volo bla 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 tena za mihitsiny ohatran'ny hoe ry zareo mihitsiny no mitondra ny vatantsika indraindray izy zany ohatran'ny hoe ny fahitako an'ireny olona ireny matetika mety hoe mijerijery film X any izy dia misy fantasmeny amin'ireny actrice ireny dia ireny no tedaviny ho lasa ianao dia misy koa moa fiarahamonina za moa tsy tia an'ity concours na misimisy eraky ny tanàna ity misy zao misy zao misy zao fa inona angaha ny asa Fa inona no tena ilaivana an'ireny concours na misy ireny satria lasa misy modèle na olona tsara tarehy eritreretin'ny olona ao anatin'ireny misy ireny dia lasa mahita ianao hoe hey ohatr'izao zany no tokony ho tsara ohatr'izao zany ny atao hoe tsara tarehy sy tsara bika dia atao ino nga misy asa nga misy asa tena hoe tsy azo atao mihitsy raha tsy tsara tarehy za zao taloha nieritreritra hoe ny hôtesse de l'air hoe tsara tarehy be daholo Fa anefa ny amin'ny aty raha tsara tarehy amin'olona ilay anona fa za zao taty efa nahita hôtesse de l'air tsy tsy hoe tsara tarehy be ohatr'ireny le amin'ny andro ireny fa hoe tsara izy izy za mahafantatra hoe tsara izy fa ireny concours concours ireny mihitsy koa anisan'ny mampisy complexe ny ankizy koa tampotampoka avy any ianao dia mametra hoe ohatr'izao no tsara tarehy ary amin'izao dia lasa mametraka an'iny ny référence iny ny olona dia mahita ry Shakira koa ny olona dia mieritreritra hoe tokony hoe ohatr'izao zany ny olona hoe tsara bika mahita ry Beyoncé dia tokony hoe ohatr'izao zany ny olona tsara bika dia lasa ireny no référence an'ny olona hoe ireny zany no tokony ho tahafinay vehivavy izay vehivavy sasany tsy manam-potoana an'izay fa izay te hatory be sady noana foana izay zany tokony nanao misy ihany fa le salady tsy midina mihitsiny moa le misakafo intelo isan'andro ary tsy ampy fa izay zao mbola hitokona hoe mba atao indimy isan'andro iny Oay saika mifoha an'ity bisikileta tsisy saina ity. He, afatifatin'ny zanak'Andriamanitra. Tokony tsy avela handeha intsony mihitsy akia ireny fa mandreraka. Fa hainareo ihany moa ohatry ny ahoana ilay fitsarana ao Madagasikara? Hainareo tsara iny fa omena vola dia dia samy afaka. Raha izay raha izay raha efa nalain zareo mianakavy izay efa vola be izay azony tamina vidina raha izay ka ny azo atao dia hoe mitsoaka mitsoaka an'i Madagasikara fotsiny sisany. Fa raha mimenomenona eto ianao, hidina an-dalambe ianao, reraka fotsiny. Izany hoe afaka atao ihany aloha ilay mimenomenona e. Ah. Tena coucou, mba ataovy coucou, merci efa ela be aho tsy nanao coucou olona tato. Coucou daholo ô! Coucou! Hay, mamay be indray eto. Ah, iray amin'ireo mpitsara na mpitondra na zandary tratran'ny fitsaram-bahoaka fa hitanao fa hitsoaka any Dubaï na Suisse na France reo. Ary ny tena indraindray ako an, indraindray aho mba te hiangavy eo e. Mba le zanak'olona manankarena ireny re kidnapena, nefa ny ahy fantako koa hoe ny zanak'olona manankarena dia mitovy amin'ny zanaky ny olona rehetra samy menaky ny ain'ny olona, fa le izy indraindray tena mampite hiteniteny foana hoe satria reva reny an dia ho tsapanareo amin'izay le izy hoe sady tsy blague an, misy olona miteny mety hoe diversion, diversion na na manipulation na inona na inona, misy aloha le fait. Misy ny manao filaza masaka, misy ny mbola manampy, misy ny mbola mampitombo manisy karibonetra fa misy aloha le fait dia mila ekena. Dia tokony mba cibler ry zareo tsara ireny fa le zanak'olona efa mahantra efa hoe mihinana fatiny efa manao inona vao mbola ireny indray koa no ho azon'ny zareo dia avy eo ireny anie tsy hahaloa vola rehefa afaka haka avocat e. Tatamo, va vao diso hono ilay fiara ry Mialy a! Hay! Mbola tsy hitako tsara koa ilay izy fa izay no tsy ni-partager-ko azy satria tsy fantako raha golf an'olona aty ry zareo hodorana fotsiny iny moa tsy efa efa mamay be izao ny tanàna tsy hay izay tena marina. Ilay standard terena hitovy tonony tonony manja. Raha vao tsy anaty lisitra dia non ce n'est pas tena izay mihitsy. Za taloha tena teneniko anareo a, za mpikotrana. Erreur tena anisako nataoko tamin'ny fiainana dia ilay maka sarina fit girls ireny. Dia ireny ny atao hoe motivation hoe ay te ohatran'ny ity ity no objectif-ako te hitovy amin'ity aho. Fa avy eo taty aoriana tena zao aho tsy mahalala anarana fit girls le malazalaza ireny intsony, tsy fantako intsony satria tena tsy nitady référence intsony aho satria voalohany indrindra misy a, misy base osseuse ohatra hoe olona efa misy an'le le taolana le mivily eto amin'ny hanche iny, iny ny ataonao référence anao nefa ny Zanahary tamin'ny nanao anao tsy nasiany taolam-body ohatran'iny ianao, forcer-nao fotsiny ianao hoe hitovy amin'iny, dia avy eo ianao a frustré amin'izay rehefa mikotrana hoe tsy mivoaka mihitsy ilay izy. Fa ho anah zao rehefa mikotrana dia mikotrana ho an'ny fahasalamana sy ho an'ny plaisir ako, tsisy resaka hoe raha anontaniana hoe iza ny modèle fit girls anao, za, za ny modèle-ko, za ny modèle-ko dia tena niova mihitsy ny fomba fikotranako tamin'izay satria na ohatra ary ohatra hoe manao cheat meals be aho ohatra hoe lasa tafihinan-kanina be, misy fotoana mahazo maso be, za zao amin'izao amin'ilay tsy mikotrana nahazo maso be mihitsy ahako eo amin'ny kiboko. Tena tsy frustré amin'ilay izy mihitsy aho satria fantako hoe tsy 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 course misy hoe deadline io hoe tsy maintsy amin'ny 2 volana ianao a, tsy maintsy mivoaka ny abdos-nao a, tsy maintsy amin'izao. Fa izay tiako handrindrana an'io na rehefa tonga mihitsy ary Jesosy vao fisaka ny kiboko dia amin'izay aho fisaka ny kiboko, na rehefa hanina mihitsy ary vao tracé ny abdos dia izay aho izany fa tsy manao ilay ohatry ny taloha. Taloha manko tena mpanao an'izany ilay maka an'ireny sarisary ireny dia hoe ah tena mba tiako aho ohatran'ity. Hay ilay izy tena erreur, tena erreur ireny satria ianao lasa maniry zavatra tsy ho anao mihitsy, zavatra tsy hitovy mihitsy na n'inona n'inona eo ary. Ah. Ianao a, ianao tsy voatsara miaramila indray no tian'ny zareo gadraina. Tsy marina hono iny filazana iny tompoko ô. Tsy marina iny fa dia ilay olona koa moa izany. Za tsy hiteny intsony fa vao miteny dia avoakanareo eto ny MP antsika hozy i Rodman. Io Rodman io reto a, mpanakalo vola io. Io rangahy io mpanakalo vola. Tsy mandray izy vao latsaky ny mille euros. Manam-bola izy manao an'io modimody hoe manetrinetry tena kely ohatry ny manam-bola izy. Manam-bola izy zany fa poketra huitre e. Satria namaky do ary tsy mbola nividiana io anahako. Nefa hoe tiako ianao e. Tsy eo tsisy ny fiainako raha tsisy anao e. Je ne peux pas vivre sans toi. Io izy miaina tsara ohatran'ireny olona tsisy eritreritra ireny, miaina. Tena hoe miaina, inspiré, expiré isan'andro. Nefa hoe je ne peux pas vivre sans toi. Nanani nanana. Ary raha ho asa rangahy ity ilay zavatra. Vanessa, ndry ohatry ny mandringa mandeha dia natao inona indray ity sofina? Ah, mandringa mihitsy aho mandeha satria izao hitanareo ah, après an'ilay opération tsy nampoiziko mihitsy hoe sofina dia lasa misy ohatr'izay. Après an'ilay opération ah, dia tena lasa tsy manana équilibre mihitsy aho, tsy stable mihitsy ny gauche droite. Pardon, azafady tompoko. Tsisy équilibre mihitsy ny gauche droite dia izay mahatonga na na niezaka nivoaka ny trano na dia mbola tsy azo mivoaka raha ohatra sao dia mba tsy hahay handeha eo intsony ahako. Fa akaiky e, tena henjana ihany ilay Andriamanitra nanao hoe sofina kely pititiny kely io dia mahavita manakorotana ny fonctionnement ny vatanao iray manontolo. Satria lasa rehefa mandeha dia lasa mitandrina satria ohatry ny mahatsiaro hoe maka gauche be izany ianao hoe maka droite be izany. Ilotsoa sarobidy, zanany sy ny rafozana hoy sisa ny tao anatin'ilay fiara teny Andravoahangy ambony fa tsy mpangala-jaza fa diso. Mba mailo fa misy mitady hanodinkodina ilay vaovao ihany koa satria efa misy tratra dia mety mampiasa olona zareo mba hilazana fa tsy zareo no mpanao azy. Mila mailo. Oh! Tena marina izany remarque an'Ilotsoa izany satria anadalana ny sainareo dia tsy maintsy misy olona mba asaina manao blague blague kely etsy sy eroa dia amin'izay hoe hay resaka fotsiny koa ilay izy, resaka fandotoana. Vanessa, après an'le havan'ny député Goulam Ali iny vao nisy fihetsiketsehana be fa ze tratra avant an'iny nga nisy ny tena tsisy ny raharaha ary na iny vidéo an'iny zaza iny ary raha tsy natao Facebook tsy nihetsika ry zareo fa any fotsiny de rehefa misy havana zanazanak'olona ohatrakohatran'izay de any fa de moa tsy de important amiko le izy hoe zanak'iza le izy de nihetsika ry zareo zanak'iza vao nihetsika fa Ny important dia hoe efa hitan zareo aloha hoe misy ilay izy a, na miezaka mody fanina ary izy, inona koa reto fatifatina biby kely reto, na miezaka mody fanina ary izy. Zay rangahy fa hody amin'izay aho fa vita ny vita zany ny développement personnel antsika. Na seminera kely, seminera natolotr'i Bishop Vanessa Manonga. Raha nitady ny résumé ny vaovao dia ato aloha mahafa-po. Tsy haiko mandoa vola ihany ny teny isany ny farany résumé-na izany izao ilay vaovao a. Résumé-tsika izany izao ny vaovao a. Misy volamena izany a, hodiovina any any inona ireto biby ireto? Miala! Hodiovina any Suisse. Misy extra propre izany, ny extra propre amintsika tsy mety a, fa karazana extra propre any amin'ny firenen'i Koto no mety. Ny inona koa, le teo Andravoahangy a, tsy izy. Tsy izy iny vaovao iny. Le fitsarana gendarme, fitsarana anona, tsy izy koa iny hoe gadraina iny, ko raha izany ve tsy hiaraka higadra ho ampy, ho ampy ve ny mangahazo ry ty raha hiaraka higadra daholo ireto olona nitsatsaka EPS tany am-pianarana ireto? Salut Prisca, salut Vahatra. Randrianarivelo mirary fahasalamana feno akia. Misaotra antsika rehetra ô. Misaotra antsika jiaby jiaby. Misaotra anareo. Coucou ndry. Big man hoy sisy aiza koa hoe dia zaza milalao ve akia dia any anaty malina hita mihitsy hoe miezaka mamono afo fa zavatra marina io. Miezaka mamono afo sady miezaka mody hoe asiana blague blague kely izy. Tsy hay hoe marina ve ilay zaza tany anaty malina sy ohatr'izany sy hoe dia ahoana koa ny tonga dia nahitan'ny olona dia hoe maka sary sy ohatr'izany fa miezaka izy izany izao aloha milalao ny fonareo eo. Hitanareo tsara ve ilay t-shirt-ako teo azafady? Tsy tiako manko ny ahy ilay tsy hitanareo ilay t-shirt-ko. Tsy tiako ny ahy iny tsy hitanareo iny ny t-shirt-ko. Deborah fa naninona ny sofina ndry? Mba manaraha nareo épisode ao amin'ny épisode 1 iny, tome 2. Page 48 ny momba ny hoe naninona ny sofin'i Vanessa Manonga. Alinéa 2. Natao opération kia. Natao opération. Hamaly commentaire farany angamba dia faranako amin'izay fa nareo koa efa manomboka miha mahantrahantra daholo amin'ity resaka mega ty. Coucou ô. Coucou dia mahereza daholo a. Tadidio na hamono tena ary indraindray ange misy tsy maty sao dia hoe mafy ny fiainana dia hoe andeha hamono tena ako. Indraindray ange ireny misy tsy maty e. Tena marary vavony fotsiny avy eo. Ny tena marary vavony mitsovaka any anaty hanina any. Hatreo eo aloha ny fiainana e. Zay, zay fa veloma daholo fa andeha hody amin'izay ny zanaka vavin'i Jerosalema. Dia zay zay avy, zay zay ry havana. Efa ela angamba izay mety efa ho adin'ny iray any teny teto. Zay fa bisous daholo.